Hatrany hatrany no hitondrany ny teny fiarabana omba ampiraritso ho anao manaraka ity fandarina zany malaza ity. Vao maraina mangiran-dratsy tany Gabon tany Libreville zay renivohitr'i Gabon dia niditra tao amin'ny onjam-peo Gabon 24 ireo miaramila manodidina ny 12 tany ho any zay ahitana bere mainty, bere maitso, bere mena nanao fanambarana. Fanambarana zay nantson'izy ireo ho ny fitoniana ho an'ny vahoaka any Gabon ary niantson'izy ireo ihany koa ny fitoniana ho an'ireo androm-panjakana maro any amin'izany firenena aty Afrika izany. Inona tokoa manko ny zavatra nitranga dia ny fifidianana izay nitanterahana tamin'ny sabotsy lasa teo. Aty amintsika moa zany dia hoe CENI fa any amin'izy ireo dia hoe Conseil Gabonais des élections. Nantanteraka fifidianana tokoa izany mpikarakara ny fifidianana any izany ka ao ny fifidianana ao an-toerana departemanta, ny fifidianana solombambaoka, ny fifidianana filoham-pirenena. Ny tena nisongadina tamin'izany dia ny fifidianana filoham-pirenena izay nifaninana ny Ali Bongo filoham-pirenasa sy Albert Ondo Oza. I Ali Bongo dia efa fantatry ny rehetra fa zanaky ny filoham-pirenena Gabonais teo aloha Omar Bongo. Ary nanomboka tamin'ny taona 2010 izy no filoham-pirenena rehefa nisy ny fahafatesan'ny rainy Omar Bongo. Ary nga Albert Ondo Oza kosa dia tsy iza fa ilay ministry ny fanabeazana fony Omar Bongo ny tatana ny firenena tamin'ny fotoan'andro. Izany hoe olona mifankafantatra tsara i Albert Ondo Oza sy Ali Bongo. Efa nisy ihany koa fotoana ny faninan'izy ireo tamin'ny taona 2010 ka aotra faingo 200 no azon'ny Albert Ondo Oza tamin'izany fotoan'andro izany. Fa taty aoriana moa zany rehefa misy ny fifanatoana mpanoratra satria lasa nanohatra ny Ali Bongo i Albert Ondo Oza dia natolotra ny fanoherana izy tao anatin'le hoe alternance 2023 na hoe fifandimbiasana taty amin'ny 2024. Izany fifidianana zany dia neverina fa hanatantara satria efa betsaka nitondra fanakiana amin'ity filoham-pirenena Gabonais ity satria eo ny olana lehibe ara-pahasalamany ankoatry ny olana ara-pitantanana satria sahirana amin'izao fotoana izao eo amin'ny resaka ekonomia sy sosialy ny firenena Gabonais. Tsy manaiky anefa nga Ali Bongo tao aorianan'ireo fanakiana marobe eny hatramin'izy niditra hopitaly tany Eropa aza dia nafenina izany. Fa mbola nifikirina hatrany ny fahefana ary dia mbola nirotsaka ho vidiana indray izy na dia efa sahirana aza eo amin'ny lafiny ara-pahasalamana incapacité physique amin'ny fiantso azy. Ka rehefa nitanterahana ny fifidianana tamin'ny sabotsy teo tany Gabon dia fantatra tao anatin'ireo fahamoaham-baovao samihafa fa dia hoe mitarika nga Ali Bongo izay nahavariana ny be sy ny maro ho an'ny mpanara-baovao taty Afrika izany satria tsy izay tena voka-pifidianana raha ny zava-misy fa ny mpanohitra tamin'ny alalan'ny Albert Ondo Oza no nitarika tokoa. Ny kendry namoaka ny vaovao arak'izay hita ny teny amin'ny sehatra rehetra teny ny mpanao gazety izay tonga tany an-toerana. Ary ity fifidianana ity raha teo koa moa tsisy mpanara-maso teo amin'ny sehatra resam-pirenena. Saingy izao napetraka nga Ali Bongo sy ny mpiaradia aminy ny fanapahana avy hatrany ny fampitam-baovao rehetra ka norohana tsy hampita vaovao ny France 24, ny TV5 Monde ary ny RFI. Tahak'izay ihany koa ny fanapahana ny internet ka tsy ahafahan'ireo mponina ny toerana mampita ny zava-misy any Gabon. Dia napetraka ny couvre-feu ary nidina ny sisintany. Ireo miaramila zay nanao fanambarana tamin'ity maraina ity zay nanaisotra ny fitondran'ny Ali Bongo ihany anefa no nampanaovina an'izay mission zay nanao an'izany couvre-feu sy ny fanidina ny sisintany tany Gabon izany. Tsara manko manamarika fa tamin'ireo manam-boninahitra namaky fanambarana io maraina io dia garde présidentielle, garde républicaine ary misy amin'izy ireo tompona andraikitra tena akaiky fanirakiraka nga i Ali Bongo kanefa dia nijoro ny amina hoe natsahatra amin'ny asany izao fitondrana izao mba hisiny ny filaminana any Gabon ary nofoanana ny fifidianana no tanterahana tamin'ny sabotsy lasa teo hoy ny fanambarana ireto miaramila ireto. Tena fandraisana fanapahan-kevitra izany satria amorony niady hatrano amin'izao fotoana izao ny vahoaka Gabonais eo amin'ny mpanohana any Ali Bongo sy Albert Ondo Oza avy amin'ny fanoherana. Ny fanoherana raha teo koa tsy milefitra satria izy ireo dia mahita fa nandresy arak'ireo antota taratasy sy ireo fandaminana teny amin'ny birao fandatsaham-bato izay hitan'izy ireo.
nisy mihitsy aza nakatina adiny romelo tokony nanakatonana ny fandatsam-bato ny Brodevot sasany nataony ny ekipa nga Ali Bongo. Akoatrany hoe nisy fandrotsahana vato melo tao anatin'ireny vata mangarahara fandatsaham-bato ireny. Marobe ny olana dia nambarany teo anivon'ny vaovao ny sehatram-pirenena fa hoe fraude orchestrée, zany hosoka efa tsara homana vita kalama no napetraka tany Gabon tamin'ny ekipa nga Ali Bongo zay filoham-pirinasa. Ny antso ny sehatra resam-pirenena mba hijeriny zava-misy any an-toerana ny fanoherana satria fifidianana tsisy mpanara-maso raha teo zany fifidianana zany. Kinanja moa ireo miaramila fanirakiraky Ali Bongo any no nanao fanambarany io maraina io ary nanatsahatra ny fitondran'ny Ali Bongo tamin'ny alalan'ny fanambarana lehibe tamin'ny haino aman-jery pirenena tany Gabon. De napetraka ny hoe comité de transition et de restauration des institutions na CTRI. Komity ny teteza mita sy ho famerenana ny androm-panjakana, zay ny anarany, hikarakara fifidianana ary hitondra filaminana any Gabon. Ity miaramila makafahefana ity dia revitra nitsoka tato ato taty Afrika ary taratra izany ny tany Guinée Conakry, ny tany Mali, ny tany Burkina Faso ary indrindrandrindra niseho tamin'ny farany teo tany Niger zay mbola ady hevitra eo amin'ny CEDEAO sy ny Frantsa ankehitriny. De zao ndray zany rehefa nanana olana ara-pifidianana ny tany Gabon vetivety de nijoro ny miaramila ary nilaza ny amina hoe hitondra filaminana ary hikarakara fifidianana arak'izay tena tokony ho eken'ny rehetra. Dia miverina te Madagasikara ny mason'ny mpanara-baovao ny amina hoe tahaka izany tokoa kay ny ambiance ny resaka fifidianana aty Afrika. De mijery satria afaka volana vitsy isika de hiatrika amin'ny fifidianana ho tanterahana amin'ny fahasivy volana Novambra. Totosa sy tomomba natsaka ny sy andavany tokoa ve ny fanomanana ny fifidianana eo anivon'ny voamera-pirenena mahaleotena ny fifidianana na ihany koa ny ACC zay hamoaka izany voka-pifidianana izany ary hanara-maso eo amin'ny lafiny araka ny lalam-pandroenina izany fifidianana izany. De betsaka no mitondra fanakana ary tsy mahatoky ny CENI sy ny ACC amin'ity fifidianana ho tanterahana ny Novambra 2024. Betsaka ireo tolo-kevitra zay nentin'ireo mpisehatra politika hanatsarana izany ary amintsika amin'ny teny izao de mbola ny fanatsarana sy hitondrana ny fitoniana izany fifidianana izany no mbola hamoriny ny FFKM ireo vondrokely rehetra eto Madagasikara ao anatin'ny fiaonam-be nasionaly. Zany ihany koa no mbola nahatongava ny vondrony Europeana, ny vondrona Afrikana, ny OIF sy ny SADC teto Madagasikara. Ary zany no tsinitsitsiny ireo vondrona politika resaka tamin'ny CENI rehefa nampiantso na tany amin'ny Novotel na ihany koa nisy feona tany amin'ny Radisson Ambodivona hôtely zany resahantsika zany. Sy ireo sehatra rehetrarehetra nahafahana mifanakalo-hevitra momba ity tontolo ara-pifidianana ity. Ary zany ihany koa mbola nasehony ireo mpisehatra politika ny fahavononan'izy ireo ho avy any amin'izany fifidianana mitondra fitoniana sy fahadiovana sy fangaraharaana izany ka nanekeny ny vondrona politika samy hafa ny aminy hoe hananana fitondran-tena mendrika na hoe charte de bonne conduite. Saingy tamin'ireny rehetra reny moa dia mahalana no ahitana mpitondra fanjakana indrindra tamin'le charte de bonne conduite zay tokony hifanarahan'ireo mpisehatra politika fa mba hananana toe-tsaina sy fietsika mendrika hiatrika ny fifidianana ho avy eo. Ny fitoniana manko ny katsahana, ny mangarahara ary ny tsisian'ny fitanilana ary mba fifidianana ara-demokratika ho eken'ny be sy maro accepté par tous hoy ny fomba fiteny izay. Kanjaintsika ny zava-misy any Gabon ary miaina ny zava-misy eto Madagasikara de ny amina hoe ny sotokoa fianatra. Satria raha sanatry n'izany ka ratsy karakara ary raha sanatry n'izany ka fifidianana mitondra fitongilanana ho an'ny mpikarakara ary baikon'ny fanjakana mba azo ny tombotsoa ifikirana anatin'izany fahefan'izany no isy eto Madagasikara dia atahorana be niany ny amin'ireo hetsika maro samihafa ary efa milaza ny mpisehatra politika fa tsy anaiky velively na de mbola tsy tonga ny fifidianana fa mbola eo amin'ilay adevitra momba n'ilay fizakan-jo-pirenena Frantsay ho an'ny Yahya Rajoelina ny adevitra amin'izao fotoana izao ka hitsangana n'ireo vondrokely rehetra zay manohitra izany zo-pirenena malagasy an'ny Yahya Rajoelina izany fa efa mizaka mahadidio ny zo-pirenena Frantsay izy. Adevitra mivelatra izy ity ary nampanaitra ny be sy maro mifoha Afrika ary Afrika tsy manaiky lembenana ho an'ny zava-misy no miseho amin'izao fotoana izao.
ary reo folo andahy no mijoro am'izany. Ny atao manko hoe folo andahy de ny fitambarany tafika sy ny zandary, ary raha eto Madagasikara izy de misy zany pôlisy izany. Ireny no maka fanapahan-kevitra ary ireny tokoa no mampiatra an'le hoe dernier rempart rehefa misy ny trangan-javatra tsy azo anoharana, satria vidin-dafo manko ny krizy ateraky ny ady ara-pifidianana, tahaka ny hividianana lafo ny fanonganam-panjakana zay mitarika krizy politika, ekonomika ary ara-tsosialy. Efa niaina an'izany fanonganam-panjakana zany ary voaingana ny taona 2024 ka mba hisoroana an'izany krizy ateraky ny fifidianana zany no mahatonga ny rehetra mivolona sy mikaroka vahaolana ankehitriny. Ka ingane ka ahita lesona arak'izay zava-misy tahaka n'izay iainana etsy Gabon, firenena kely zay tsy lavitra Madagasikara isika. Fa raha ho an'ny Senegal izay hiarika fifidianana tsy ela de efa nisoroka mialoha ny am'izay zavatra hitranga. Ny filoha Senegalais de Andriamatoa Macky Sall, izy aza de niala mihitsiny tsy ho anisan'ireo kandida ho mpifanenana amin'ny fifidianana ho avy eo. De tahaka izany ihany koa ny lesona zay mandendeha any amin'ga Félix Tshisekedi amin'izao fotoana izao, satria dia olana ara-pifidianana sy mifanomanana fifidianana ihany koa no misy any RDC Congo. Fakandesina daholo ny zava-misy rehetra fa tsisy mafy be amin'izany fitantanana firenena zany akoriny, sy izay mieritreritra fa tena manana fahefana ka afaka mampiasa izany fahefana zany amin'ny alalan'ny mpitandro filaminana na fitaovam-piadiana na ny vola sy ireo rafitra samihafa eo ambany vahoan'ny mpitondra fanjakana. Ity aza olona fanirakiraky nga Ali Bongo ary natokisany reto mitsangana zay nampitsahatra azy tamin'ny fitantanana firenena any Gabon izao. Lesona ny toitsika ampitaina amin'izany ny amin'ny hoe misy fetra ny fahefana, ary lesona ny amin'ny fahadiovan'ny fifidianana zay hitondra fitoniana sy fifandimbiasa pahefana matotra no tiatsika horesana ao anatin'ity fandaharana ity. Mino isika fa samy mandray ny tandrify azy ny rehetra fa vaovao zany ka tsy maintsy nizarana kanefa manitikite ihany ny amin'ny zava-misy aty Madagasikara. Zany zava-misy zany malaza, makasitraka tompolahy, makatela tompovavy.